Ny tetikasa FTA izay vatsian'ny Faravola dia manolotra ho anao. Ny fomba fikirana ny masomboly ovy eo anivon'ny orinasa Fifamanor. Misy dingana maromaro ny famokarana masomboly ovy eto amin'ny Fifamanor alohan'ny hatongavany eny amin'ny mpanjifa. Miainga avy ao amin'ny laboratoara izany, mandalo ny fambolena ao amin'ny serre sy ny fampitomboana azy any amin'ny faritra avo ary ny fampitomboana ny masomboly eo anivon'ny fivondronan'ny tantsaha mpamokatra masomboly na ny GPS. Araka izany, dingana iray andalovan'ny famokarana masomboly ovy ny fiaraha-miasan'ny fivondronan'ny tantsaha mpamokatra masomboly. Ho hitantsika manaraka eto ny fanadihadiana fohy natao tamina mambra iray ao amin'ny kaoperativa Meva Androkavato izay miara-miasa amin'ny Fifamanoro amin'izany famokarana masomboly ovy izany. Ramatoa Rasoanarivozanahasoa dia mambra ao amin'ny kaoperativa Meva Androkavato. Afaka ambaranao aminay ve ny mombamomba izany kaoperativa izany? Ny Kaoperativa Meva, ny foibe toerany dia eto Androkavato. Kaoperativa Meva niorina tamin'ny taona 2003 ka ny anton'asany dia famokarana masomboly. Mpamokatra masomboly miara-miasa amin'ny Fifamanor ary ny tanjona kendreny dia ho fampiroboroboana ny fiainan'ny tantsaha indrindra indrindra amin'ny famokarana masomboly satria rehefa mahazo masomboly salama ny tantsaha afaka mamokatra ho an'ny tegnany manokana koa izy avy eo fa tsy masomboly ihany no vokariny, mivoatra isan'andro isan'andro ny taom-piainany, indrindra indrindra ny ovy, 3 volana dia vola. Marobe ny tantsaha mpamokatra masomboly aty Androkavato, mamokatra ovy dia mividy camion, mividy quatre quatre, mividy Mazda, anatin'ny membre zao efa misy manana camion maromaro. Ovy nefa no vokariny tamin'izay, indrindra ity famokarana masomboly ity izany tena anisan'ny mamelogna ny tantsaha tety. Dia manahoana ny fahitanareo ny masomboly izay vokarin'ny Fifamanor? Hatreto aloha ny masombolin'ny Fifamanor dia sady tsara, salama, mamokatra tsara, ny masomboly salama moa dia afaka mamokatra tsara, sahala ny olombelona ary rehefa salama dia mamokatra tsara. Ary raha manao fampitahana nareo ety Ahatsaha izany an, dia manahoana ny fahitanareo, misy fahasamihafana ve ilay masomboly avy ao amin'ny Fifamanor sy ilay hoe masomboly avy ety ihany no ahodina? Tena misy dia misy tokoa ny fahasamihafana satria ny masomboly avy ao Fifamanoro sady vaovao, salama tsara, voara-maso tanteraka fa ny masomboly vidiana any ivelany kosa dia efa vizaka, efa matikapoka hozy ny olona ety dia na milahatra eo an-tsaha eo ara dia mbola hafa izany ny masomboly hoe tany amin'ny Fifamanoro sy ny masomboly novidiana teny amin'ny tsena. Ary amin'izao ary ilay karazana masomboly, maromaro ve ny karazana masomboly vokarinareo avy any amin'ny Fifamanoro? Ie, amin'izao fotoana izao izany dia maro karazana ny masomboly vokarina avy any amin'ny Fifamanoro, misy karazany maro be, meva, magneva, diamondra, harena, maharevo. Martia a! Izay izany misy ety amin'izao fotoana izao. Dia mahafa-po anareo ve ilay vokatra azo avy eo? Ie, mahafa-po. Raha izay ary ny fahitan'ny tantsaha masomboly vokarin'ny Fifamanor dia andeha ho jerentsika manaraka eto ireo dingana lalovan'izany masomboly izany alohan'ny hahatongavany eny amin'ny tantsaha. Toy izao ny dingana arahan'ireny masomboly ovy ampiasain'ny tantsaha ireny raha nivoaka avy teto amin'ny Fifamanoro izy. Rehefa hitan'ny mpikaroka fa tsara sy mety eto amin'ny tanintsika ary azo ahodina vokatra tsara ny karazana ovy iray dia mandefa santionany aty amin'ny laboratoara antsoina hoe Laboratoire de culture in vitro izy hanombohana ny famokarana masomboly ovy. Ny tsiron'ny ovy no ampiasaina ato amin'ny laboratoara amin'ity teknika culture in vitro ity na fambolena anaty tavoahangy. Alohan'ny karakara. Fikarakarana ny tsiron'ovy dia karakaraina aloha ny fangaro ampiasaina ambolena azy. Io fangaro io dia amboarina ato amin'ny laboratoara ka ny fangarony dia simika avokoa ny ankamaroany. Lanjaina tsirairay ny singa simika ary araraka tsirairay ao anaty rano, afangaroana tsara dia afanaina ary avy eo dia zarazaraina amin'ny tavoahangy kely na bocal. Rehefa vita izay dia andrahoina mandritry ny 20 minitra amin'ny hafanana 155 degré. Rehefa vita indray izay dia entina any amin'ny efitra fikarakarana ny masomboly izay mbola ao amin'ny laboratoara ihany. Karakaraina manaraka ny karazana fanafody sy rano anadiovana ny tsiron'ovy. Ao ny alikaola, dia ao koa ny rano voadio ary ao ny eau de javel. Alaina ilay tsiron'ovy dia ampandalovina amin'ireo fanafody sy rano ireo mandritry ny fotoana voafetra. Rehefa vita izay dia tapatapahana ilay tsiron'ovy ary ambolena ao anaty tavoahangy kely misy ilay fangaro efa nokarakaraina teo. Apetraka ao amin'ny efitrano iray izay efa voakarakara sy voatokana ho an'ity teknika ity ilay tavoahangy misy ny tsiron'ovy teo, ary izany dia mandritry ny iray volana. Tapitra izay iray volana izay dia mahazo zavamaniry feno, izany hoe misy raviny, misy tahony ary koa misy fakany. Mbola ampitomboina ao amin'ny laboratoara aloha io zavamaniry teo io amin'ny alalan'ny fanaovana bouture, izany hoe tapatapahana isaky ny taonina indray ilay ovy kely. Rehefa azo ilay bouture kely dia ambolena indray ao anaty bocal efa misy ilay fangaro vaovao. Apetraka mandritra ny iray volana indray izany amin'ilay efitrano voatokana. Toy izay izany no fikarakarana ny masomboly ovy ao amin'ny laboratoara. Rehefa tapitra indray io iray volana io ka efa maro ny ovy kely azo avy ao amin'ny laboratoara dia tsy atao bouture intsony fa avoaka ao amin'ny laboratoara dia ambolena ao amin'ny serre. Ao amin'ny serre ao dia misy fikarakarana maro sy manokana izay tsy maintsy atao alohan'ny fambolena. Diovina tsara aloha ny serre avy nisy ovy, esorina ny tany efa niasa sy ny fanambaniny izay vatokely sy pouzzolane ary traiter-na amin'ny fanafody avy eo ny serre. Soloina vaovao indray ny fanambaniny ary mikarakara ny tany ambolena ny ovy kely avy eo. Toy izao ny fangaron'ny tany ampiasaina ao amin'ny serre, fasika iray ampahatelony, dia tany mainty roa ampahatelony. Asiana dolomie kely ary afangaro tsara avy eo. Vita izay dia traiter-na amin'ny entona mandritry ny 2 ora amin'ny hafanana 80 degré celsius, izay vao azo ampiasaina ao amin'ny serre ny tany ambolena ny ovy kely. Esorina ao anaty bocal ny ovy kely, sasana amin'ny rano ny fakany ary atsaika tsirairay ny famboly azy ao amin'ny serre. Maniry ao anatin'ny serre ao ny ovy kely ary rehefa mahatratra iray volana eo ho eo dia tohofana amin'ny tany efa notraitena tamin'ny entona ihany. Ny voly ovy ao amin'ny serre dia traitena fanafody matetika mba hahazahoana masomboly salama tsara. Dia mba hahazahoana izay masomboly salama tsara izay ihany dia mila fitandremana tsara ny fivezivezena ao amin'ny faritra ny serre. Ny faharetan'ny voly ovy ao amin'ny serre dia mitovy amin'ny voly ovy eny an-tsaha ihany, 3 volana sy tapany ka hatramin'ny 4 bolana arakaraky ny karazany. Ny ovy azo avy amin'izany dia ovy kely antsoina hoe mini tubercule, vodin'ovy kely io dia io no antsoina hoe masomboly lohany. Ilay vodin'ovy kely azo avy ao amin'ny serre teo dia ambolena any amin'ny toerana avo sy mety amin'ny ovy ho fampitomboana azy indray mba hahazahoana vokatra betsaka sy tsara amin'izay. Rehefa ho ampitomboana ilay vokatra azo avy amin'ny toerana avo teo Dia eo izany no manomboka ny fiaraha-miasa amin'ny fivondronan'ny tantsaha mpamokatra masomboly na ny GPS.